Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 18 mey 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 19 mey 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre, hatrany Cap Est, hanorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo telo hatramin'ny roa faingo efatra metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana malefaka miatoato ny tapany avaratra, ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo roa hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tendrony atsimo. An'Onjabe ny ranomasina, Avo ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ny maraina, ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja, iray faingo iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ary 46 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'Analalava. Hiovaova ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho tony na hadino mpanonja an-dranomasina, avo ny onja latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko, mety arahina tandrifin-drahona vitsy ny alina. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Cap d'Ambre. Ho tony na hadino mpanonja an-dranomasina, avo ny onja ho latsaky ny iray metatra.